Afu News Volvo. Afu News Volvo. Afu News Volvo. Miara pampifalina tsika indray tafahoana eto amin'ny tranokalan'ny radio madapo.com sy tv madapo.com. Asana renim-pianakaviana iray no entina aminao amin'ity fanajiajiana izay nataon'ny ekipan'ny Le Cœur et la Voix de Madagascara tamin'ny ity anio ity. Efa 40 taonany maro izay no nitondra fiarakaretsaka teto Antananarivo Razafindrakoto Yolande. Tsy mbola nahitany olana io asany io atreto araka ny nambarany fa tanterahiny amin'ny pitsikina sy ampahavitrihana hatrany. Manahoana ny fandraisan'ireo mpamindry fiarakaretsaka lehilahy ity renim-pianakaviana ity? Manahoana ihany koa ny fandraisan'ireo mpanjifa azy? Inona ny tena mampiavaka azy amin'ny fanatanterahan'ny asany? Ireo no zarainy amintsika mandritra ity resadresaka ny fanaovanay taminy. Ny telo taona na mpanofa taksia na na tômôbila dia na mpanofa iny. Fa ny roa ambin'ny folo taona zany no nitondrako. Efa tambaran'izay angamba zany azo atao hoe ao anatin'ny transport zany nandritry ny dimy ambin'ny folo taona naheritreritra teo. Ie, inona ny antony safidianana hoe hiditra eo amin'ilay asa io? Sehatry ny fitondrana taxi. Tanareo a, tsy nisasako aho zany tamin'izany dia nampanofa an'ilay taxi izay nananany tena. Dia sahirankirana e, sahirankirana satria tao anatin'ny krizy tsika tamin'ireny taona 2002 ireny. Dia tsy araky ny mpanofa zany a, nanofa ny tômôbila zany a, ny versement. Dia tsy dia tiany tena loatra ilay hoe hiady, famaly sy ny karazany. Dia aloha tonga dia tsorona an'izay mihitsy zany hoe izay no nandraisako a ny fitondrana taxi. Hoe nanapa-kevitra zany hoe maninona moa sy ny tena ny manao ny asa, tsy ny tena no mitondra ny fananany tena. Nanahoana ny hevitry ny fianakaviana tamin'izay fanapaha-kevitra? Ie, somary sarotsarotra ihany satria araka ny fomba malagasy sy ny fomba ndrazantsika dia ohatrany hoe natokana ho an'ny lehilahy mihitsy ity asa anankiray ity akolotra ny asa izay hoe azo atao mixte tao izy ny fitenenany teny baiko tsika hoe azo misy asa iraisan'ny lahy sy ny vavy kanefany a ozy ny fianakaviana ny indrindra ny zanako hoe mandehanana iny a ataozy. Ny entina mpinoana, ny entina fiezahana, ny entina ihany koa tao anatin'ny fatahorana kely hoe ahoana no andraisan'ny taranasa lehilahy zany an'ilay fihetsika sy ilay fanapaha-kevitra sy ilay heritreritra. Kanefa moa teto amin'ity toerana ity ny etomboako a, teto amin'ity stationnement buffet de jardin zany hoe tian'ny buffet izy ity fanivondrona évidemment fa dia hoe nanomboka teny dia nyraisina tsara. Nandray atarana ankizy, ao ny adroadro, ao ny sangisangy, kanefa nafinaritra hatramin'izao zany. Manahoana kosa ny fandraisan'ny mpanjifa anao amin'ny hoe mahavehivavy anao? Eo zany a, dia tsorika hoe tamin'ny voanomboka dia natahotra ndinindrindra ndinindrindra ho andreo ray aman-drenitsika. Fa tena variana satria tsy lavitra antsika eto ny toerana misy ahy eto ny fandraisan'ny be antitra ny fitondronony. Dia izay nandeha tampoka tamin'ireny fotoana vao nitomboako ireny dia mandeha manaka ataovy fa tsisy asa ratsy. Nary tena vao maika nampisika nandrisika anao amin'ny asa. Manahoana ny fandaharam-potoananao amin'izay hoe fandehana fanaovana fanatanterahanao an'ity asa ity izay? Ie, dia androany izao ohatra amiko anao a, valiny amaliko anao a, dia eo vao amin'ny efatra sasany dia mandamina ny eo an-tokantrano. Dia mandeha fa tamin'izany fotoan'izany ny tombohana koa izany dia manatitra ny ankizy mianatra dia iny dia lasa miasa. Dia avy eo ny ankizy nitaizaina satria efa vatombatony ihany ny ankizy nanomboka ako nanomboka ny asa ity dia hoe mody ianareo miatrika ny fiainana ianareo fa zao ny fiainatsika dia miezaka ianareo a tondra ny tenanareo ampahendrena dia modia ny heriva rehefa mianatra dia arary alamina amin'izay izany ny fiainana. Rehefa tsy miasa ianao dia inona no ataonao hoe fialamboly? Ny fialamboly rehefa tsy miasa dia miaraka amin'ny zanako a dia mitsangatsangana kely a dia manana fierteny mihitsy dia ankizy hoe iny ny besikira miaraka amin'iny a any taxi a na ao an-trano dia miaraka amin'ny fianakaviana miaraka amin'ny zanako ao a miresaka ohatran'izay. Fa rehefa tena tsy miasa aloha a dia tena vadin-trano a e eo izany hoe mba miaraka kely fotoana atokako araka amin'ny arahako amin'izany. Efa ela ihany izay nanaovanao ny idiranao teo amin'ny sehatry ny fitaterana izay, manahoana fahitanao an'ilay asa familiana fiarakaretsaka ny fivoarana
ohatrany izay dimy ambin'ny folo taona izay fivoarana aloha zany a dia ohatrany olona lavitra hoa manokana izay satria betsaka ny clandestin zay zao a ary zay dia iangavinanareo mpitondra mahanaramaso mbola mila fanoanana mbola mila fehezina izahay mpitondra taksi na eo amin'ny fitondratena fandraisana amin'ny mpanjifa na eo amin'ny fomba fanajanany asa sy le trake fananana amin'ilay fitaovana iasany amin'ny fahitanao azy manokana mahavelona vela hiasa familiana fiarakaretsaka raha tena ajaina izy ho azy any tiany tena miainako a ity no namoahako ny zanako ny ravavy ny zanako dia tantany fianarana tany fanambadiny ny zanako avy matoa zany dia ozy aho hoe mavelona izy rehefa ajainao sy nyjanona teo amin'ny taksi any a somary asiako hitatrakely zay resaky tsika izay hoe nanomboka tamin'ny taona varosoa arivo a dia nintsy atao anatiny atao hoe circuit touristika mandeha milongy mihitsy milongy aho zany mitondra touriste inona ny afatra apetraka ao amin'ny ny afatra apetrako zany a dia hoy aho hoe ho antsika ny mavilanitra tokony tsy atahotra dia ohatra ny asa rehetra ihany izy ity hoe rehefa ilofosana zany a dia vita hoe misimisitsika ny mavilanitra ary engany itoy foana ny fanekena ny vehivavy eo amin'ndisehatra fitondrana fiarakaretsaka fiasany raha fahitanao azy manokany fomba fiasa aloha dia izy tsy ohatra ny vehivavy a izy tena nefa nataony amin'ny fivelomana nataony asa mihitsy ilay izy dia nahoatra ny fomba fisasana lehilahy ihany fomba fiasana fandraisan'ny olona na ny servisy zany tony servisy nay lehilahy ihany servisy izy ara mahay kokoa noho izay tandramisehan'ny madame Hollande hoe vehivavy hiditra eo amin'ny sehatry ny familiana fiarakaretaka madame Hollande eto amin'ny miaraka aminay eto dia mahafinaritra izy ohatrany renireny inona nytoetra hoe hitanao mampiavaka anazy amin'ny saminareo mpiara-miasa izy koa somary masisika ihany rehefa miasa lasy rehefa miasa dia miasa